Ny zaridaina nandoary no zaridaina nisy voalohany teto Antananarivo. Tsy toy ny taloha intsony anefa ny zaridaina fa efa hitana kianja maro isan-karazany ahafahan'ireo tanora miara-voly. Tamin'ny taona 300 no niorina ny zaridaina nandoalo ka nanomboka tamin'ny taona 700 no nisian'ireo kianja maro isan-karazany ho an'ny tanora. Toerana ankafizin'ireo tanora ity andoaro indrindra rehefa tonga ny faran'ny herinandro.